Tokolasitoboko vavy katroka tsara ny amin'ny valora ariva fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra MATV dia aterina ny arahaba zany amin'ity takariva ity ary dia manasanao ihany koa zay anaraka indray ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ny zava-misy teny amin'ny lapan'ny anteny miram-pirenena teny no ibantoerana ny fionana tamin'ny gouvernemanta ny fanontaniana maro izay nateraka zay ihany koa dia nazahoana akom-baovao ny mahakasika ny zava-mitranga tany Moramanga tany ny fitokanana fotodrafitrasa vaovao entina hanatsarana ny sosialin'ny mponina sy ny tontolon'ny toe-karena izay voangona ihany koa ny vaovao momba izay dia izahana ny tatitra izany amintsika araka ny tokony izy amin'ity takariva ity tontolon'ny politika aloha zany no isatarana ny fotoana nanao tatitra teo anatin'ny anteny miram-pirenena ny prime ministre lehiben'ny gouvernemanta tao anatin'ny fionana teo amin'ny gouvernemanta sy ny député nanomboka tamin'ity androandroany ity no nametrahan'ireo solombavam-bahoaka anjatony fanontaniana ho an'ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta etsy ankilany nefa ary zareo anatin'ny gouvernemanta mahafaly solona andrasana Olivier manana valatra. Misy ny ezaka vitan'ny gouvernement eo amin'ny sehatra ny fanatsarana ny tontolon'ny fandrarana sy ny famoronana azy hoy ny prime ministre mahafaly Olivier Solonandrasana ny fidirana amin'ny fampiasana ny angovo azo avoazana fampirisihana ny famoronana azy fametrahana lalàna vaovao mikasika ny fanaganana orinasa ireo no anisan'ny ezaka notansain'ny prime ministre lehiben'ny gouvernement notsipihany kosa fa anisan'ny ezaka goavana mbola miandry ny gouvernement ny fanatsarana ny lafy ny fandripahalemana. Resaka kidnapping sy ny raha maro anatin'izany raha rantsakavany io moa zany asiko fanazavana kely zany mahakasika ny resaka vindicte populaire voatsela zay dia misy ny lancement karazana atelier zay natao zany teny Ambovombe zany zay ilazana fa tena ifanandray an-tanana ary vao mainka ho amafisina zany ny fandraisana tanana fitondram-panjakana amin'io resaka fitsaram-bahoaka io zany betsaka ny antony mety mahatonga an'izany fa ny zavatra joroany fitondram-panjakana fotsiny dia ny fanameloana izany fitsaram-bahoaka zany ary ny fanaovana zay ezaka rehetra mba tsy hisy izany tsony zany eny amin'ireny faritra maro isan-karazany ireny zany sahala amin'izay ny kidnapping efa misy ny structure zay napetraka ohatra zao nivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka zany mba ahafahana miaro ny olona zany amin'ireny resaka kidnapping ireny. Mikasika manokana ny raharantsakabary nilaza ny prime ministre fa efa mizotra ny fanadihadiana eo amin'ny lafiny sosialy misy ny ezaka tontosain'ny gouvernement manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana no resany manokana ny momba ny vidim-bary. Saika mpanimizara zany no saika nisy fanararotana nefa amin'izao fotoana zao tsy zay tsony zava-misy fa misy akony mihitsy ireny ahitana zay efa fantatsika tamin'ny voalohany taona iny ka tsy ampy mihitsy ny vokabary zany hoe le rilokaly amin'izao fotoana zao ka mahatonga ny izy mary manahirana ny fijerena azy fa ny tena ezaka ataon'ny gouvernement amin'izao fotoana zao manoloana ny tsy fampiny ny vokatra eto atao anaty zay zany dia atao foana ny ampiakarana ny réimporté ty amintsika zany mba ahafahana zany mibaliser farafaratsiny ny vidin'ny vary manerana ny faritra ny distrika sy ny commune. Taorin'ny tatitra nataon'ny prime ministre mikasika ny asan'ny gouvernement dia niroso tamin'ny fametrahana fanontaniana ny député 570 noho ny fandimby nametraka fanontaniana tamin'ny gouvernement ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa ara-tsosialy ny fiakaran'ny vidim-piainana ny tsy fandripahalemana ny faharatsiany lalana ireo amin'ny ankapobeny noho ny fantohan'ny fanontaniana sy fangatahan'ireo député tamin'ny fandraisana fitenenana 10 minitra avy isaky ny député nandritry ny fionana tamin'ny gouvernement izay itoy raha ampitso.